Mahafaly anay eto amin'ny Radio Don Bosco ny manolotra ho anao ilay ny tantara indray miseho nosoratan'i R Jamal na Andry Nirina Elson Dany. Nampitondraina ny lohateny hoe Vola sy ny asany. Reto avy ireo hamelona ny tantara. Le Mec, Rakoto, Sinezy ary Faly. Miaraka amin'ny Salohy sy Antsaravaka. Nandray feo ary nanatontosa Bruno Rakotomalala. Tena saika tsy tonga aho marina. Mba henjana koa ny mission farany teo iny. Ary aleo aloha asiana fisotroana rano fa ohatran'ny mangidihidy izany tendako izany. Ndry, ary nankaiza Viviane e? Amin'ity andro efa mivalo sasany alina? Sa asa noho ny asa ratsiny taloha? Hum, tena mila fiheverana mihitsy iny ka marina e! Andriamanitra ô, ary efa tonga ato kay ny an-dry? Tena tsy nampoiziko izao fahatongavany tampoka izao ka. Inona indray re ny lainga ataoko amin'ity e? Rehefa tonga ao rangamba hita azy a, izay lalana eo ihodinany. Zay vao tonga ny andriambavilanitra. Taiza moa ianao ity, hein? Dia amin'ny firy izao? Jereo io famantaranandro io, hein? Lozanao miondrikondrika eo fotsiny a. Valio aho ah! Sa hitady inona ianao vao hamaly, hein? Ka... Ka, ka inona e, ka inona, hein? Zany aloha efa tsy hilaza marina tena e. Mihevitra mantsy tena fa tsy fantako ny aleha tena, hein? Niverina ny asanao taloha tena, hein? Marina sa tsy marina, hein? Valio aho ah! Parany. Paraparany inona e? Dia vitanao ve? Ary raha mba averiko aminao indray ary ireo fanontaniana teo ireo ka. Fanontaniana inona ka? Fanontaniana inona? Sa mbola ampiako indray ilay felaka teo ka, hein? Hein? Ary raha mbola mitady dia zany ka vavaranjo e! Fa maninona koa ianao e? Zany ka! Sa tsy nety ny afera tany dia aty amiko ianao manala vongona? Sao mba tsy rariny ry parany a! Manana anabavy nge ianao e! Tsy rarahako izany e! Enao aloha izao no eto aho dia zakao! Raha mba fantatrao mantsy fa saika tratra indray androany. Parany ô! Manan'olana angaha ianao? Lazao hafa vadinao nge za e! Sa tsy tianao ho fantatro ve? Fa angaha tsy namokatra ny tany hoa? Mbola tsy nivalianao ange ny fanontaniako e! Ssss! Io koa moa izany dia tsy maintsy lazaina fa iza ary moa no hizarana azy eo e! Ssss! Saika zava-doza hoa ny tany e! Fa naninona? Efa voadidina polisy ilay toerana saika hanafihanay. Moa ilay deba koa tsy nanao verification alohan'io mission io. Io no tena olana. Tsy fantatra intsony raha nisy namana namadika tao na ahoana. Dia ahoana izany? Saika hidiran'andro koa ianao izany? Dia inona moa izany fa dia miandry ny antson'ny deba dia mandeha indray ko. Ary hono hoa? Ahoana? Ianao ity marina moa izany dia lasa niverina amin'ny asanao taloha sa taiza marina e an? Parany a! Angaha dia tsy matoky ahy indray ianao e? Hum? Eny e, tsy maninona ary raha tsy matoky ahy ianao e. Nefa efa mba nolazaiko anao teo ny marina, naka vola aho dia izay. Aleo aloha moa dia ekena ihany fa tsy ho lany bala roa ireto aho ka. Hum, eny ary e, manaiky aloha ny androany. Ianao koa izay zavatra tsy misy dikan'izany namelahanao azy handakanao vavaranjo ako. Tsy mba nihaino ny fanazavako akory ve ianao? Zavatra kely izany ve dia ampitaraina anao eo e? Ze daka sy felaka kely iny, amiko ange tsisy dikany ireny e. Tsy misy dikany ozy ianao? Tsy hanao marina ny lelo ka tsy hiteny hoe ahisino. Amiko ry parany rehefa tia dia tena tia. Tsapako fa tena tiako ianao saingy izay aloha ny zava-misy e. Malahelo aho nefa tsy maintsy teren'ny fiainana isika. Mifona aho parany a. Tsy fidiny ho ahy izao. Saika loza koa ange ry Jasmin le omaly iny e. An, Oliviana fa loza ahoana e an? Ka za le nody hariva omaly iny ko. Dia naninona e? Be question be ramose. Fa maninona ny hariva be vao mody e? Sy ny sisa e, hoy e, oay e. Dia dia ahoana no navalinao azy ary ka? Valiako fotsiny hoe naka vola tamin-dry nenitoa aho. Dia izay no namaliako azy. Aza dia mampimety ry Viviane malalako ô. Tsotra kely ny fanaovana an'izany e. Mody omena tambitamby izy an, dia vita. Izany koa ve dia olana e? Ka inona moa fa tsy izany no nataoko azy hozy ianao? Kay ve hainao ilay izy e. Fa ny maha samy hafa azy fotsiny an. Ny anao fotsiny izao an, fahafinaretana no azo fa ny azy kosa fitaintainana. Eny e! Misy mahamarina azy ihany aloha izany e. Dia tsy haiko intsony izay tohiny e. Izany ve? Fa izao marina aloha mba za mba omeo vola any fa tena tsy misy vary ao an-trano ao e. He! Mpiantoka vary andrahoinao angaha azafady a? Sa ny fiheveranao ahy no tsy ampy vary? Tsy izany loatra ry Jasmin a! Ka inona e? Ary mba moramora koa aloha ianao fa aza miaka-peo eo ka. Mba tena marina re izany lazain'i Ty izany e! Eny e, maha olombelona nofo aman-dra aloha dia aleo fa omeko izy rangahy. Aa, dia efa fantatrao ve hono ny tambiny amin'izany ary aloha ka? Fantatrao? Tambatambazana aloha ny trondro be e! Efa fantatro indray ny an'ity fa resaka fihirahana. Aleo rangahy ekena any a! Eny e! Raha ho any ihany dia ndao fa Za koa mbola hamonjy amin'ny vadiko. Manana olana kely kosa io. An? Inona le olana ry Viviane? Afaka mba tantaranao ahy ve aloha e? Ah sady andao ihany tsika rangahy andeha a! Sady misy hevitra efa mba nomaniko an-dry koa anie any e! Sady amin'izay koa amin'ilay tena ankafizin-dry a! Haute qualité hozy ireo tanora amin'izao a! Tonga tsika, tonga tsika. Hitanao io? Aiza izany? Io e! Io akaikin'ny trano avo be io e! Io! Hay ve io e! Io! Dia andaontsika andeha ho eny aloha izany ka! Vita arabe koa mankeny dia tsy maintsy ajanona kely etsy amin'ny sisiny etsy koa ity. Dia tsy ho tantanako ianao ka! Aa! Aleo andeha amin'izao ka! Samia mandeha ka! Sao hitan'ny vadiko eo aho ka loza! Eny indray ary e! Firy ary izao andro izao? Andraso e! Efa amin'ny 9 ora latsaka fefany. Nefa ange zavatra tsy fanaony mihitsy izao e! Indraindray aza rehefa tsy miantso ny deba dia mijanona ato an-trano izy. Ny androany toa mifanohitra amin'izay. Dia dia aiza ary izy izany? Inona moa le hiran'izay olona iray izay? Ahoana moa izy izy? Andraso, andraso aloha tadidiana kely. Ah eh, ok fa miverina ny mémoire-n'lah ry tarany a, eh zay mihitsy le izy. Andeha hody aho dia tsy mamo, andeha hody aho dia tsy mamo, oh io dia hanatra izahay, oh io dia hanatra izahay. Farazany farazany le ty tsy raisitra miady zany a! Aa! Misy eo faly izy, tsisy eo non. Zay mihitsy le vava amparany tena tsy zakako. Io ary le nahiko. De hoe vady maditra e sy ny sisa. Vady maditra, zanaka tsy misy, or Viviane nankaiza fa nankaiza hoa tena teo? Za efa lasa nivarotra entana indray e! Mivarotra inona moa zato izy? Ary voay ity varavarana ity e! Voay hoa ty a! Tsy hamoa zany tena a! Valio aho a! Voay hoa! Voaina moa! Eo ty tena vao mody mamikavika maka ary maka aty eo. Azafady ary e! Jery atsika tena aloha, jery atsika! Taiza indray moa zany kala tsy vanona a? Taiza hoa? Voalio a! Oro-parany a! Raha tsy atao mahazo io la makorel ty a! Vehivavy momba tsy vanona toy ny angamba le lalitra hita de manjavona. Vetivety a hita aloha de vetivety a sy hitanao. I Raliza moa zany tsy kala tsy vanona ty a! Oro-parany a! Or viandy ve ty a? Iza ao aminy razay? Sady toy tonga eo ompiana fotsiny ato an-trano ato izy. Mba marary ange izany teninao izany. Ah, tsy raharahako e, ah. Izany ve ianao no tia e? Hum? Aza manesy kely keo teny e. Ary alefa ao jery atrika teny e. Ampianarina formation aloha sao dia tsy mahay any ivelany any a. Sa inona mihitsy no tena? Tena marary. Ay indray aloha midaka tatazo ary a. Ah, ze tedaviny ity eo koa e a. Mbola ampiako fandroana sady arahako tsakitana amin'ny sisina kely izany. Ary arahako felaka kely ary ty a. Parany a. Paraparana indra. Dia sahanao ve mandaka e? Ahoana no sosako e? Ataoko fomba manana anabavy ianao io. Sao mba tsy rariny e. Manana anabavy ange ianao e. Oh, marina tokoa fa tsy mitovy amin'ny tena, sady tsy makorel loatra an'ity izy a. Andray. Navadibadiko, navadibadiko. Fa tsy hain'ity koa ve zany hira malaza zany a? Ah, tsy hay tena kosa ve zany ry kialak'ondra ity a? Zany dia tsy hay. Iza tsy manao an'izany rehefa olona ao anaty Facebook ry ty a! Na nirotsaka député aza ianao na filoham-pirenena dia tsy maintsy mandeha zany. Haiko re iny chérie a. Hay hay tena ihany a. Fa makà aloha ianao place ka. Eo aloha esoriko ny akanjonao dia Mitabo moramora. Ay. Ao fa esoriko moramora koa ny patalohanao fa zay koa ngamba no tsy azahoanao aina eo ka. Dia eo koa ty kiraronao ty esorina fa manelingelina ny fahasambaranao. Tsapako fa kirikiriana ampitondrom-parany dia zay ngamba no mampidelira azy io. Tsy manome tsiny anao ary Pariny a. Ny fahankinao amin'ny ao ambony dia ho tanteraka izay kasainao. Ahoana aloha teny ity sa maninona no tsy miteny e? Marina a! Ny vahaolana dia aleo manao jiolahy, aleo manao asa ohatr'izay toy izay hoe manao asana sécurité izay ambany dia ambany karama a! Raha resaka rangazy vazaha indray, tsy aferan'ny olona sahirana izany e! Tsy mba mitovy amin'ny zanaka mahitahita tonga dia miditra fotsiny tahaka ny omby am-pahatra. Dia aleo manao polisy raha ohatr'izany. Ny polisy manko concours dia dia izay mahita mpalaza azy. Fa raha resaka rangazy-ma ohatran'ny tsy hitako izay hoe eny efa mivoaka hono. Mivoaka fa miafina. Mivoaka fa miafina hono. Oi ndeha hatory izahay. Oi hatory izahay. Oi hatory izahay. Resy tory izy marina. Mba firifiry marina moa ireo nahavita fanompoana ny tanindrazana tsy lasa miaramila raikitra fa lasa dalo rain-dahiny. Tsy manome tsiny anao aho aloha vadiko a. Ny olana fotsiny dia ho iza aminay roa ary ny tena tsy miteraka. Ahoana ny halalam-parany fa tsy miteraka? Tsy mino an'izany aho hoe. Izany tsy miteraka. Dia ahoana ny grama androany Rajasy-ma? Indray, Rajasy manko e. Rajaso a! Eny oa. Impiry averiko aminà foana ary izany kaozy izany e. Za kosa aloha tsy laza aminà ny tena anarako e. Manafina anarana zao no tena tsara. Amin'izay tsy misy mahalala hoe iza izany inspecteur Jasmin izany. He, Viviane ihany izao no maharaka ny anarako hatreto a. Iny koa anie sipa be milay iny e. Mino aho fa tsy hamadika an'izany iny e. Hay, i Grand Maradem lesy dia zao a. Ah, hoe? Henoy tsara, henoy tsara. Heno ah, grand maître mino anao ah. Ah. Premièrement. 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 Ah. Miainga alina tsika. Miainga alina Izany hoe tsika. eo amin'ny 10 ora sasany eo a. Tokony efa tafalatsaka ao anaty vovo tsika amin'izany a. Tonga dia teneno daholo ny ekipan'lahy. Ry Andry, ry Jodasy, ry Jean Pilato e. Ah, voaray grand, voaray tanterahana Tonga dia izany. milay ah. Heno ah. Raha hariva ihany dia efa mipetraka ny consigne rehetra patron a. Ok. Ndraso aloha, ndraso aloha. Dia ahoana ny drala amin'izany ka? Ah, mailo zay. Aza amikoropaka ialahy. Fa izao aloha, aoka tsika tena ho mailo fa tena mamay ny tanàna. Sao dia ohatran'le émission farany teo ka tsy milay, tsy milay. Manaiky anao zay pata, manaiky anao. Ok ary ok. Tsara rehefa manaraka baiko e. Noho izany a, ty aloha ary, ty misy avance kely. Roa hetsy iny a. Dia zarao anareo telo mitsam any. Zarao tsara. Voaray ty e, voaray ty Rajasy a. Arona pata. An'le sipa iny zany tsy amin'ity ve? Efa mitokana ny amin'iny zany a. Ay e. Efa nomena azy vao avy teo e, vao omeko azy teo e. Lasa izy fa marary mafy ny zanany dia tsy maintsy nalefako ny azy fa mandreraka be izy. Ok grand, manaiky tsika e. Efa tsy hay intsony zany ze marina fa dia ekena any fotsiny aloha mba tsy hifandirana tiako. Ary inona moa no idiran'lah amin'izany nefa e? Aferana isika anie izany e. Ny tokony ataon'lah zao a, dia vitaina tsara fotsiny mission dia après lah mandray Boby. Zany dia tsy hay. Eh, iny ary ko. Hay mahay tsika izany e. Mba mba fanta-pialahy marina mantsy fa efa sasa-miandry ahy izy zay a. Ah dia zay lesy a. Ok pata. Raha rivo zany a, tandremo sao diso fotoana fa tsy mifanaraka amin'izany tsika ry zandry a. Voaray lehibe a, voaray e. Ok ary. Ary ohatran'ny mahita olona mitovy ange za zany e. Sa olona mitovy? Asa hoe? Ary zay marina, tena nivadika iny. Dia andeha ho aiza? Ohatran'ny sempotra mamikiviky be nge izany e. Efa fotoana aman'olona izany io ataony io. Mazava be fa maika hamonjy fodiana. Mino aho izao fa tsy fantany aho hoe ho tonga aloha any an-trano. Walter parany e! Ohatr'ato eto ihany ny hafarantsika. Asaivo mandaingana Jodasy ihany ary Zampilato e. Aza mikoropaka Bata fa calme ihany nareo a. Ohatr'ato eto ihany tsika. Miakatra eo nge ny tosi-dranareo zay vao loza eto ny tohiny e. Aleo milamina dia misesy ohatry ny miditra ao am-piangonana. Ka na izany ary nama. Aia lesy ry zalahy, aia! Jereo sao dia mbola misy entana azo raofina any. Jereo fa sao dia misy taraiky ry ke. Ordi aza menahena lesy fa ho eto daholo ze azo hoentinao na vilany aza tsy olana aza asiana sentiment mihitsy hainga laisany e. Izay mihitsy mihitsy zao zay no tena izy. Manome donne le rony zany e. Eh, vita ny tato ambadika fa jereo ve mikisaka tsimoramora ry pata a. Na aleo mikisaka aloha e, ndao miala eto mihitsy isika. Hanao iny eto indray araka. Andraso aloha. Ahoana fa? Andraso aloha. Ahoana e? Anona kely aloha. Ahoana? I Jodasy a, i Andry a, i Plato a, miakandrefana nareo. Zay tsy parany kosa aty ny lalanay. Mandeha fiara mianavaratra. Andehana moramora lesy an'io motocross io. Mbola mamaina manko ny tany a! Zay e! Io lesy patron a, ohatran'ny loza lisa mihenahena ohatran'ny omby voakapoka eo fotsiny he! Eh dia zao koa a, mila mailo foana, mitandrema tsara eny an-dalana eny, zay! Ok Deba, voaray izany e! Efa ao ve lahy e? Efa ao ve lahy teo e? Efa ato Apata, velomy mivanona dia ndao hanainga isika e! Mba rapide koa iny mission tsika iny mama ka, tena milay iny a! Ny tena marina grand dia mandaitra le vonoka nataontsika ka! Tena hoe natory maty mihitsy ry zareo! Tena mba henjana koa iny fonoka farany nomen'i dadabe teo iny a! Tsika ndray oay! Le ika farany fonoka mahery angamba iny e! Sady tonga dia efficace! Zay mihitsiny! Ary voatery farany a! Lahy ty moa izany efa manambady sa ahoana e? Manambady aho grand saingy. Andray, saingy maninona indray lesy e, saingy ahoana? Saingy tsy mamokatra e, tavy be tsy mifandraka le ao am-bovô. Tsy azoko mihitsy ange izany lazain'i Lazaro izany e. Ohatran'ny resaka mandany jiro an. Hazavao tsara aloha ny baininy fa tena tsy azoko izany ary e. Vehivavy tsisy taranaka fa omby be fotsiny no ompiako ao an-trano ao e, azo mipaka ve izany e, azo. Ok ary e, azoko lesy e. Fa matoa lesy aho manontany dia misy zavatra tsy azo izay an. Hay ve eny ary e. Hum. Fa dia efa tonga tsika fa aleo alamo manentana dia amin'ny manaraka tantaraiko anao amin'ny tsipiriany pata. Ok d'accord ary dia merci merci an. Eny hoa. Hum. Tena henjana indray ilay vaky trano omaly iny inspecteur. Tena anisan'ny maty alina mihitsy ry lerony. Vaky trano taiza izany brigadier? Dia omaly tamin'ny firy? Toa ohatran'ny tsy naino an'izany aho mantsy raha tsy vao androaniko. Hay marina moa aloha inspecteur permission tamin'iny andro iny. Teny amin'ny bypass teny hono e. Tena tsy nisy naheno hono izy mianakavy fa tena resy tory. Izany an? Mety tratran'ilay atao hoe fomoka angamba inspecteur. Fomoka? Fomoka inona koa izany brigadier? Ianao koa dia lalina ko. Ka marina. Ody hoentin'ny mpangalatra io e. Dia iny no entina amin'izay toerana angalaran-dry zalahy. Hay ve izany ilay lazainao toy hoe fomoka e? Ohatran'ny tsy mino an'izany aho brigadier a. Aiza koa no misy an'izany fomoka izany e? Na dia matory maty tahaky ny inona ara ve dia tsy haheno izay ambonin'ny tany kosa e? Aa, zavatra tsy mampino izany e! Aza minomino foana brigadier a! Ianao marina inspecteur a! Ny gasy anie ka mahay zavatra e! Eny e, eny e, fantatro izany saingy tsy mino an'izany aho raha tsy mahita maso hoe io ilay fomoka e! Tsy haharesy lahatra anao eto aho inspecteur fa aleo ajanona izany resaka fomoka izany. Ka ianao ange brigadier no nanomboka azy teo e! Hein? Dia ahoana ny fanadihadiana e? Efa nidina teny ifotony teny angaha nareo sy inspecteur Rajo? Humm, efa nakeny ihany izay fa tsy nahita mangirana. Fa nisy remarque kely hitanay fotsiny a. An? Remarque inona Brigadier? Fa inona no mahataitra anao inspecteur? Inona raha mahataitra ny inspecteur amin'izany teniko hoe misy remarque izany? Oadray, inona no mahavaliana an'ilay io fa tsy tenenina ilay remarque e? Ka zao inspecteur, nisy dian-tongotra maromaro hita tao amin'ilay trano. Avy koa moa ny orana tamin'izay fotoana izay. Dia rehefa nodinihana ilay dian-tongotra dia hita fa olona maherin'ny efatra eo no izy. Tsy ferana aloha ny mety hoe mihoatra an'izay e. Ilay tiako lesy. Heveriko fa le fonoka no nokozinareo ako mihitsy. Oadray, ary toa tsy rototra akory ianao inspecteur. Inona moa lesy no tokony harototra amin'izany a? Zavatra efa tsy vita intsony anie izany e! Tay, azafady aloha an! Iza koa ary ity miantso ity? Allô? Allô? Hum. Izao dia izao ve? Eny ary fa ho avy aho e! Ah, vetivety aloha brigadier an, vetivety aloha. Hum, ndao ary inspecteur. Tena ohatran'ny misy zavatra tsy mazavazava. Fa taiza indray moa izany ianao chérie izao vao miditra ny trano a? Anjarako indray izao manontany. Za ary tsy efa mitaintaina mafy mihitsy hoe sao dia mba nisy zavatra nahazo anao ary tany ivelany tany. Ah, tsisy nahazo ahy ka. An, fa raha valiko anao indray ary hoe taiza koa izany ianao le hitako teo iny ka. Valin'ny fanontaniana, valin'ny fanontaniana. Taiza koa izany? Aza mody fanina eo ianao ry Viviane. Adala izany nahita anao an. Sa inona ny fiheveranao ahy ty? Dondrona sy azo ambakaina? Efa impiry aho miteny aminao hoe ajanony io fivarotan-tena ataonao io mbola manao foana ihany ianao an? Hum. Aleo mody mifona sy tambatambazana aloha ty. Oh, chérie oh. Mifona fa tsy hanao intsony lesy ah. Dia aza mba bedesina moa lesy ah chérie ah. Ania? Eo, eo moa e. Farany sady voalohany iny ry Viviane a. Hein. Tsy hahita ohatr'ireny intsony aho. Mazava an? Eny re raha havako ah. Ary inona ity zavatra entin'i Lamsa kosa ity? Vola io. Izany ve? Izany aloha ny vola e. Ah, io ny vola dia ajanony amin'izay ilay fivarotan-tenanao io. Ianao ve moa nomena vola araka amin'io aza hijanona amin'io asa ratsinao io? Aza mitsara kosa aloha mba tsy ho tsaraina e. Jesoa a! Toa vola be izato izy. Eny oa. Io ve tsy ho any amin'ny 10 tapitrisa ariary any? E 10 tapitrisa mahery any ho any mihitsy io. Vola be io ry Viviane a! Vola hoa! Vola! Tena vola! F'ianao ve ahoana e? Eo aloha bisou kely ny vadiko ary e. Ary maninona hoa raha karakaraina amin'io ny rengagement lahy e? Dadadadadadada, tsy amin'izany tsika Rafotsy a! Rehefa tsy ataon'ny fanjakana madio ny rengagement dia aleo amin'izao. Mora karakaraina amin'io tsy mbola miampy enina ohatran'io vao mahafeno an'izany rengagement izany e! Ah, aza manahy fa ho lasa deby tsika ato ato akia. Miretirety tena adala mihitsy ity. Nefa tsy fantany fa ho tratra amin'io fangalarana io izy any volana any taona. Mieritreritra ny tsy ho tratra ny aloka mantsy. Viviane kosa aloha tsy hiaraka hipetrapetraka amin'ny teny ao e. Sipa mbola jeune kely ity koa no anaty bary any amin'ny tsy fidina. Mba ahitany fa tsy. Re, ary ohatran'ny mirery ange ry Tony izany a! Sady lasam-bolona fa ahoana ka an? Ka mieritreritra an'ireto vola ireto aho chérie a! Tena vola be nge ireto izy e! Ah, dia izao ary aloha a! Mandehana hividian'ny laoka tsaratsara any io dia mba tondray zava-pisotro kely any dada. Izay tsy mety izany. Aiza ny vola ary e? Inona ary ity question anao ity? Tsy hitanao nga io vola miparitaka eo ambony fandriana io ka? Mangalà dia izay hitanao fa ampy no alaina. Ao! Ok patron kely a! Sa lasa chef kely? Chef be mihitsy fa tsy chef kely izany ny Viviane chérie ako a! Antsay, dia arahabaina akia ny zanak'i papa fa tonga soa eto an-tanindrazana. Misaotra papa. Dia tsy mba misy soroka kely kosa ve? Bisous papa re. Zay zanak'i papa. Zanak'i papa ange ka lasa mpitsara e. Sao dia adinon'i papa ary. Eny ary e. Dia miantahanta koa nge ndry izany ry zanako e. Zay, afa-po amizay ny zanak'i papa a. Merci papa. Ok. Ary nanao ahoana hoa aloha fiainan'i papa nandritra an'izay efa taona tsy naha taty Madagasikara anah zay e? Tsy nalahelo ve papa? Ndray kosa akia anaka, papa ary tena malahelo anao ko, fa sahirana amin'ity tsy fandriampahalemana ity anie papa dia zay ny antony tsy nanaovako appel vidéo an'ity akia piso e, dia tezitra amin'izany ve ianao e? Aha, Tsy tezitra re za fa malahelo fotsiny an. Rahay ve moa? Sady papa nge indraindray mamono telephone mihitsy e. Ka miasa ko. Nefa te hiantso an'i papa mihitsy ko. Mangina nge ry papa e. Ianao irery ny malagasy any. Tsy tsapan'i papa mihitsy izany hoe lavitra ray niteraka izany an. Tsapan'i papa aky izy izany an. Ah, ao aloha asian'i papa bisous indray ary. Mamy be mihitsy an. Ary hono ary voary, angano anie ny masonao izany e. Nisy tsy nety nataon'i papa anao nga teo ka. Ah, re papa. Nahatsiaro kely an'i Neny fotsiny aho. Izay indray ianao an. Raha mba teto mantsy izy an, mba nahita ny zanany vao nivoaka ho mpitsara. Toa hitako ery ny hafalian'i Neny mahita ahy. Voary an, voary. Mety mahita antsika koa anie izy e. Any koa izy izao mety mba tena mifaly e, faly mihitsy izy. Ka na dia izany ary papa. Aleo izy akia mba handry am-piadanana. Izany an, efa eo anilan'ilay Mpahary izy dia aoka izay. Fafan'ny papa ny ranomason'ny zanany ao vavako. Izay. Misaotra. Raha tsy teto angamba ianao dia tsy tafavoaka ho mpitsara mihitsy aho. Nefa teo ianao dia tonga amin'ny tanjona iriko ihany aho ity. Misaotra ny inspecteur Jasmin anay sy Neny an. Merci papa. Eny re ramatoa mpitsara a! Tsy misy isaorana izany. Izay mba tratrako ihany no nataoko e. Dia mirary anao aho zanako a, ho tonga lavitra amin'ny ambony indrindra. Enga anie ianao ho reharehanay sy Neny na dia tsy eo intsony aza Neny. Eny re papa. Mety aminao ary ve aloha mba mivoaka kely tsika e? Sa ianao mety mbola mbola vizambizana? Ah, tsy maninona mihitsy ko. Andao fa afaka ho azy eny ny havizanana rehefa mandeha. Ary aleo aloha hiomana vetivety aho e. Hay, tonga dia ny anaty fiara miandry anao an. Ok ary e. Dia ahoana indray ny ketrika manaraka Rajasy a? Ohatry ny efa lany sahady ange ny eo am-pelatanantsika e. Eny e, zao ry zandry a. Ny afera ange misy fa miankina amin'ny lisany fotsiny e. Fa ny olona kely izao a, dia mitady araka amin'ny polisy a. Polisy? Eny hoa, polisy. Mitady araka fa mila mailo fotsiny raparany a. Andraso aloha. Nahoana? Amin'ny fomba ahoana moa no ahalalanareo an'izany hoe misy pirana polisy maraka izany ka? Nga nareo polisy sa? Ah zao letsy e, zao a. Tsy polisy aho an, fa maraka vaovao any anaty tambajotran-tserasera any fotsiny aho. Inona fotsiny ary no nataonareo anaty Facebook eo e? Jereo any fa malaza be tany anaty Facebook iny ity tsika le nanafika iny e. Fa ny nahatsara azy an, tsy araka isika. Dia tongotra maromaro hono no hita tao e. Ataovy sérieux ry gosy a! Amiko. Tena mila mailo raha izany amin'izao ka. Ah, dia ahoana aloha izany ny drafitra farany? Drafitra farany? Haino aho. Izay nge ho any lazaiko an'lah teo ambony hoe mila mailo be tsika amin'izao e. Za kosa aloha dia tsy hiteny amin'lah mihitsy hoe inspecteur de police anie ty manoloana an'lah ty. Ah, ary ohatry ny variana be nge zany paty zany e. Ka aiza ary zany io vovo vaovao io e? Ay, azafady lesy, azafady fa misy anaran-tanàna izay hoa, Villa Rovaniaina. Izay le anarany. Fa za no tompon'io villa io. Zongo. Ohatray. Ary isam-bolana dia tonga ao foana io vazaha io mitondra vola hoversina any amin'ny banky. Azonao? Noho izany a, amin'ny volana ambony izany tsika manao descente iny. Mody mandehandeha eny fotsiny lesy a. Ry Jodasy sy Jean-Planto alefa mialoha ao a. Dia asaivo manao akanjo maloto aloha lerony. Asaivo manao monte betsaka iny koa mba mivezivezy eny lesy e. Voaray pata, voaray. Zay a, tsara izany. Ary angaha moa lahy ty tsy efa ex militaire koa e? Eh, ex tsika fa engaha raha ny vita anie. Ary angaha koa nareo tsy ex grand no ohatran'ny manao kopina militaire ka. Tsy ex fa ex any anaty jiolahy, any anaty jiolahy. Marina izany bosy a. Dia ahoana ny ara-materialy sy ny sisa ka? Calme lah, calme lah efa misy voatokana amin'izany e. Miaraka tsika ary amin'io tsika no miaraka mission farany ary tandremo Ok a. bosy a, voaray zahay. Ok. Ohatray. Ary mba fiaran'iza koa no mijanona eo ivelany io? Ary toa manatona aty nge izy izany e. Manahoana tompoko? Ah, tsara ze vehivavy re zao e. Tena mba marina. Tena kanto mihitsy. Ny volo lava manara-batana, ny talon amin'io avo dia avo. Mba marina mafy raha tsy anjely latsaka tamin'ny marina ity. Eh! Ahoana hozy ianao mademoiselle? Manahoana hoa ianao? Ah, salama tsara ka. Azafady rehefa variana be an. Miala tsiny aloha. Hmm, ka inona moa izany no azoko anampiana anao azafady? Brigadier Tolotra aloha manoloana anao e. Ary mba iza moa izany tovovavy manatrika azy ao? Voary ny anarako ka. Zanak'i Inspecteur Jasmin a. Faly mahalala an'i Brigadier Tolotra ary e. Ah, zanak'i Inspecteur Jasmin hoy ianao? Eny e! Ndry, fa inona koa mahagaga anao amin'izany? Fa inona mahagaga an'i Brigadier Tolotra e? Ka, ah, ka tsy izany fa ohatran'ny tsy mbola nilaza taminay Inspecteur Jasmin hoe manana zanaka vavy ko. Hay ve e! Ka tsy teto an-toerana re aho fa nianatra tany ivelany nandritry ny efa-taona. Mety hoe hadinony angamba ny nilaza taminao. Hum, izay tokoa angambany an! Ary mandrosoa aloha aty anaty birao fa toa ilaozantsika eto an-tokotany eto fotsiny, mandrosoa. Ah, fa hono marina hoa e. Hoe ahoana mademoiselle? Papa angaha tsy niasa sa namonjy fivoriana ve? Saika hakaty am-piasana ny mantsy aho dia araka hisakafo izay ko. Nefa efa avy nijery azy tany an-trano aho fa tsy tao izy. Izy koa mamono telefaonina rahateo. Ahoana re no avaliko an'ity e? Ka zao mademoiselle. Ahoana to? Tsy niasa tokoa izy aloha androany fa namonjy fivoriana e. Zany laingako marina. Zany ve? Oh, tena andeha hody aho zany ko. Mba lazao ary izy rehefa tonga eo azafady ry brigadier Tolotra a. Eny re ry mademoiselle. Dia tsy nandroso tokoa ianao fa dia eto an-tokotany eto fotsiny marina ko. Tsy maninona ary efa misaotra. Aleo zokiny any aoriana e. Dia manao mandra-peona aminao fa handeha ary aho. Eny ary aloha mademoiselle, dia aza matahotra fa tsy maintsy tongako any ny hafatra e. Enga anie ka ho reharehanay ianao ry vary reharehan'i papa sy maman a. Jasmin ô! Ahoana akia malala ny foko fa ahoana e? Hono hoa, azoko fantarina ve ny vie privée anao? Hum? Inona amin'ny vie privée-ko aloha no tianao ho fantatra e? Ny asanao ko. Ny asako? Fa inona no mahatonga anao manontany ny asako e? Misy blème ve ny asako aminao sa hoe ahoana e? Tsy hoe izany fa mba tiako ho fantatra fotsiny nge e! Fa ok izao ary raha tsy tiana holazaina amiko e! Hum, aza manao izay mahalatsaka koa ianao ty ka. Ny marina akia ny asako a, ny marina. Mpandraharaha any amin'ny faritra aho. Zay. Fantatrao amin'izay ve e? Zay vao mazava amiko. Jasmin ô, misy zavatra lazaiko anao koa. Mino aho fa mety tena tianao angamba ity zavatra iray ity. Oh ry Viviane, inona ilay izy e? Dia mety ho tiako ahoana e? Ahoana koa no ahalalanao izay zavatra tiako e? An? Bevoka ry Jasmay a. An? Bevoka 2 volana. Dia iza indray ny ka iza? Ianao ko iza indray ary? Diana, tsy marina izany e! Ao no inoako fa zanako io! Tapitapy! Eny e, ihomezo tsara. Tsy tadidinao koa ve ilay ianao tamin'ny mamo iny e? Dia izao, izao ny vokany. Eh, dia manantena ianao an'izany eo. Zavatra tsy hita porofo io. Hay, izay izany ny teninao farany? Heverinao fa lehilahy ketrona angaha izaho ity no tsy hahalala ny setroka sy ny tomany ramatoa ity a? Jasmin a! Tena tsy nampoiziko hoe ianao no namadika ahy. Hein! Oh! Hein! Mahaontsara ô izany havako izany a! Fa ny vahaolana dia esory dia mbola tsy hita dia miaraka indray tsika. Ah! Za kosa aloha tsy hiaraka aminao amin'izany bevoka izany a! Tay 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 poa poa tay tay miala ry satana miala ry satana. Lehilahy tsy vanona ity. Na vanona na tsy vanona miala ry satana. Lehilahy tsy fahakan-taranaka. Hay ny rahanao amiko dia fahafinaretana fotsiny e! Mbola hanody anao izao raha manana ny zanaka vavy ianao e! Oadray, toa miantso tody ry tony e! Dia lazao fa marina koa ilay ohabolana hoe ny tody tsy misy an, fa ny atao no miverina aa! Ary eo anao fa andeha fa tsy e vavy makorelina marina ity! Vitao eo ny anao ka! Lasa ihany izy marina. Jasmin! Jasmin hoa! Ay! Dia vitanao izany? Ok ary fa vitako ny ahy e! Za kosa aloha tsy hitazona an'ity e! Sa ahoana re izany e? Ho lazaiko amim-parany ve izao? Iza moa ilay anaran'ilay brigadier iny e? Andraso e! Ah, hay moa brigadier Tolotra. Hum, izay mihitsy ilay anarana ka. Mila ho latsaka ery mihitsy ny rarakivy ny mijery anà. Ah, tetinihany ambony ambany. Hum, moa tsy jereko nefa izy. Tsy hainy angamba fa mpitsara ny tenako, ary ny fihetsiky ny olona iray dia ahalalako fa misy zavatra tiany hambara ao. Dia inona anefa? Eny e, izy aloha tsotra e! Raha ny fijery an'azy ety ivelany. Hum, fiaran'i Papa angamba izany. Aleo aloha hidina hijery azy ka. Bonsoir papa. Ah, bonsoir Mimi kelin'i papa, bonsoir. Ndry, fa angaha tsy niasa ianao sa nirava aloha ve? Ie, nirava aloha dia mba nandalo nankany amin'i papa kay papa tsy tao fa lazain'i brigadier efa namonjy fivoriana hono ko. Ary mba mahay mandainga koa ilay brigadier tolotra iny ko. Eny tokoa anaka, nisy fivoriana tokoa anaka. Tena fivoriana lehibe tsy azonay nialana mihitsy e. Izay no tsy nahafahako nandray ny antsonao ity Ay, miam papa papa. kosa. Bediko papa a. Izay indray ianao an. Dia ho tsarainao ve papa sa ahoana ary an? Dia ho tsaraina. Dia ahoana ozy ny brigadier taminao aloha e? Papa koa. Aza mahasosotra ka. Inona moa fa izay nolazainy hoe namonjy fivoriana izay papa dia izay ko. Ay Dia ve. nody aho tao aorian'izay. Voavy a. Tsy ilaiko ianao mifanerasera amin'ireny mpiara-miasa amin'i papa ireny intsony an, tsy haiko. Izay. Fa tsy azoko fa maninona? Aa, tsy misy hoe inona ny antony fa papa rehefa izay an, dia izay. Fa ny fiheveran'i papa anah ve zazakely sa mbola vao mianatra miteny e? Tsarovy ange ry papa fa mpitsara anie aho e! Ataoko fa olona efa mba manana ny maha izy azy ihany izany. Tsy ilaiko hoa mazava. Zaza adala. Ahoana brigadier le trano nanaovanareo fanadihadiana tamin'iny e? Mba nisy vokany ihany ve? Sao dia mba nandamoka indray? Hum, vao eo an-dalana mihitsy moa izao inspecteur a. Ay. Ny hoe nandamoka aloha tsy misy fa misy indice kely ihany ahafantarana azy. Ay, dia inona le indice ary ka? Toa hoe Zampara sy Jasy izany hono no tompon'antoka amin'ny fanafihana hatramin'ilay tokantrano iray teny amin'ny 67 hectares iny e. Ah. Ilay izy aloha feo ihany fa tsy fantatra izay tena marina. Zao ary brigadier. Eny inspecteur. Mila hafainganina ny fanadihadiana mikasika an'izay. Azonao? Raha tsy izany hihitatra ity toe-draharaha ity. Manao ve ianao tenue civile a? Dia manova endrika. Dia tsy maintsy mahazo vaovao haingana dia haingana ianao. Mila vita alohan'ny fety izay. Voaray inspecteur. Dia oviana moa izany no hanatanterahana azy e? Tsy miandry ela intsony fa izao ankehitriny izao dia vita izany e. Eny inspecteur. Karakarao ny PLD na permission longue durée. Zay dia atero amin'ny birao akao avy eo. Voaray. Manaja lehibe. Ah, manaja e. Inona vaovao letsy Rajo? Nanao ahoana ny mission tany avaratra tany e? Hein? Milamina ny tany ka. Saingy ny teto an-tanàna indray no ohatran'ny tsy milamina. Hum? Fa tsy milamina ahoana ity e? Tanàna milamina be io ko. Fa oviana marina aloha lahy ity no tonga e? Elah aty lesy. Fa ahoana ko? Tena marina efa tonga herinandro mialoha fa nisy fanadihadiana nataon'isy brigadier Tolotra izay. Fanadihadiana mahakasika an'inona ry ty e? Aleo tsy ambara eto aloha e. Ho lazaiko an'lah eo ihany izy rehefa vita. Ry ty Rajo a! Inona ary ity manafin-javatra ity e? Nanomboka oviana indray io fepetra vaovao io e? An? Mba hampilamina azy dia aleo aloha handeha amin'izay e. Inona ary no tena tanjon'i Rajo e? Mahafantatra zavatra ve? Mila mailo aloha Rajasy manomboka eto, tena mila mailo an! Inspecteur Jasmin a! Variana be tsika izany a! Misy olana ve? Azafady lesy e! Tena manana olana mihitsy lesy aho io a! Tena manana! Fa inona le olana ary e? Resaka asa ve sa amin'ny. Aa tsy amin'ny mihitsy fa olana ara-materialy letsy a! Aza mampime koa ty ialahy ty e! Aleo atao ihany ny lainga sao dia za indray no fatorana eto! Dia amboary lesy a! Zany ve dia olana e? Eny letsy e! Inona marina ary ny mahazo an'ilay anona ity? Aa o Rajo, andeha kely letsy aloha, ilaozako vetivety aloha lahy e! Misy zavatra tsy mahatoko lolo mihitsy amin'ity ka. Aleo aloha andeha jereko. Parany a, jereo nge ty vaovao mandeha amin'ity télé ty e. Hmm? Ary haingana ianao fa ho tapitra ihany nge, haingana. Ny vaovao tselatra eto amin'ny fahitalavitsika. Nahitana tranga vaky trano indray teny 67 hectares iny afakomaly iny. Raha ny vaovao azo tamin'ny mpitandro filaminana dia nahitana famantarana ireo jiolahy. Mbola hitohy ny fanadihadiana. Andrasana kosa ny valin'ny fikarohana ataon'ny polisy. Henjana koa ty raha ty a! Saika nidiran'andro zany zay. Soa ihany aloha fa tsy nisy caméra fa raha tsy zany efa nidoboka am-ponja ialahy ry paraniko. Ie, dia raha tratra teo moa izany nareo dia mba ahoana ka? Dia mbola handeha ihany izany raha antsoin'ny deba ianao? Mazava be k'y izany a! Vola hiditra indray ary ve no sakanana hozy izy ianao ka an? Dia mba mitandrema ary e! Dia oviana indray izany izao io mission io? Hum, io aloha izany dia miankina amin'ny grand ihany ka. Fa mila miomana tsara fotsiny izay. Hum. Dia aiza indray izany ny atao? Ataonao inona izany e? Nga hono handeha zato isika a? Andray, izany aloha ihany fa mba omeo vola kely ihany aloha hialana an'izany soritsorim-piainana izany akia a! Fa inona indray izao izany? Ko izany ko! Mba zavatra mahasoa ve nefa aloha izany ataonao izany e? Sa resaka fahafinaretan'ny vatana fotsiny? Tsy aleo ato ihany ve dia efa vita e? Manangà ny mpanao ratsy ka! Tsy izany eritreritrao izany mihitsy fa hafa le anà! Vola hisotroako toaka izany! Hay ve e! Ie! Fa manahoana indray ary? Ka marina izany ko! Dia handeha izany ianao? Eh, handeha mihitsy ako! Fa mialohan'ny handehananao dia misy zavatra iray lazaiko anao aloha ity. Hum, lazao fa maika ka, lazao. Inona indray ary izany zavatra lazain'ity eto izany? Hein? Dia inona hono izato izy ka? Ee, sokafy tsara ary ny sofinao e. Mihaino anao aho e. Euh, parany a. Ah. Bevoka ary efa 2 volana mahery izay. Euh, bevoka? Ieny hoa. Bevoka ary efa 2 volana mahery hozy aho taminao teo. Ary inona no mahataitra anao eo e? Nga zao zany tampoka be? Tena marina ve aloha izany ry Viviane a? Ieny hoa, za ary ve mba oviana no nandainga taminao? Ary avia nge tsapao ny kiboko e! Oay ah, ataovy sérieux kosa e! Dia izao vao mody milaza an'izany ry a! Fa maninona aloha e an? Hum, tena marina nge chérie, fa naniko tsy nolazaina anao mihitsy fa saika hataoko surprise anao nge ilay izy e! Dia mahazo miteraka ihany izany tsika! Tena isaorana Andriamanitra! Eny rahavako! Raha mba fantatrao mantsy fa tsy zanakao io ry parany dia asa izay hanaovany ahy. Aa, tena isaorana ny eo ambony kia! Dia mba fangatahana aloha ny anah raha mety aminao e! Hoe ahoana? Hoe mba ajanony amin'izay hoa io asanao io. Aiza ve rangahy dia isak'alina izao dia mandeha foana dia mandeha foana. Na dia hoe ny fotoana mba hifampiresahantsika ato an-trano aza ange tsisy mihitsy e. Aa, tena mba miovà amin'izay ianao ry Viviane ka. Eny ary chérie fa hanaiky aho. Mba zay ahaikiko. Mahazo matoky ianao fa hiova aho. Ary Viviane vaovao manoloana anao manomboka ankehitriny. Zay mihitsy akia. Hum. Tsy misy miova izany eo. Isan'ny tsy akafafiny ihany rehefa tsy miteraka ianao. Fa hono hoa, ahoana moa izany ilay zavatra nolazaiko anao teo ka? Efa ino ange izany izay ny vaovao mahafaly e? Iny ary dia aza manao tara hariva be vao mody a! Tsy te hahita anao mamo be eo indray aho chérie a! Ok chérie a! Matokisa ahy ianao. Ity ary dia ndana e! Ah, Ilaozako ary aloha ianao e. Dia misaotra chérie a, bisous mamy be. Mampibex ray ty madama. Dia asio sac le ambin'iny vola iny azafady. Dia maty ireto e. Dada mbola ho avy zany lahy moa zao ry farany e. Nefa tsy hain'lah akory zao na tsy zanak'ialahy iny na tsia. Ory, dia ho sanatria ve zany ka zana-baratra e? Hum, ty le bara. Dia ato zany iny raha azoko tsara. Ary aleo aloha haka sisiny ery hanamboarana tsara ny body. Hum, mety izao ka. Mety izao fitafiko izao. Ny perika lava, ny volombava rahateo lava. Ary ny fiteny aloha ovaina amin'izay ka. Raha ny vaovao henoko mantsy dia toa hoe ato foana ny fisotroan'i lery. Aiza moa ilay sariny teo? Ito ka. Aleo handroso ato anaty bar ato amin'izay re. Andraso e! Ohatran'ny ito ange izany olona izany sa ah, tsy diso ny fijeriko ka. Andraso hoe jerena tsara ilay sary teo. Hmm, tena izy mihitsy io. Ary tena efa mamy be mihitsy izy izany a. Ohatran'ny delira fotsiny. Raha solanga tonga dia anatonana dia ovaina ny fiteny. Gaiza gaiza namana a? Ohatran'ny mandriry nge za zoky zany e, f'aiza ny soldat? Fa iza koa ialahy dia avy aiza dia ahoana? Sa hampirevy sa hanao mimi a? Tsy dia zany loatra kosa ray aman-dreny fa mitady seza aza misy any aminao any a. Ah, sera ahoana le ty e? Sezako. Angaha aloha fijerin'ny lahy mpiseraka a? Tsy rehefa hisotro lahy dia mipetraha lahy, io mbola misy. Ary aleo ao, ao ararako mihitsy rehefa tsy rasta e, a! Io rasta, ao dia mazotoa elah a! Ao mazotoa. Loza ity marina fa tena hisotro ny zotro eto. Aleo mody raisina dia ariana ato ambany ato ko. Amin'ny izy variana izy. Izay angamba no mety. Aiza angaha tonga dia omeo ity fa zay mibandy io ah, tsy problème. Inona iny ah. Ary zao ah, raha ny sera indray, misy fa mamay ka raha vonona lah dia afaka atsoko rajasy ah. Azafady aloha zany Razoky e. Ah. Iza aloha zany Rajasy zany Razoky e? Aleo jonoana ny trondro fa mitady hanaikitra. Raha rajasy lesy na jasmin ah, zany koa ve dia tsy kobolareo ah. Iny ny deba sady maître be amin'ny plan inona manao ny plan rehetra. Mba ozy vrai nge zany ry akama e. Tena iza tsara hoe Razoky fa ohatran'ny tsy azako. Tena mbô marina. Fa anareo ve aloha maheno tsara ry rasta sa ahoana? Jereo nge volonareo sy ny volombavanareo e! Tsy hisy ho latsaka tany maro. Tena anarana mitovy ve sa ahoana e? Jasmin. Sao dia mba hmm, ohatran'ny tsy mino aho ka. Nefa aloha ezahana ho fantarina ihany aloha. O Rajesoa! Ohatran'ny variana be nge nareo zany e! Sa mandinika an'le mofo dimy sy hazandrano mitombo? Tena marina izany kôzinao izany Rapeteza a! Fa hono a! Ahoana hono a? Aiza zany le toerana anaovana ny mission dia amin'ny firy ny fotoana fa tonga dia vonona avy hatrany tsika zoky e! Na hamoizantsika ny aintsika aza tsy mampaninona! Sady any Amovo koa anie vao lany ny vatsy e. Ary ohatry ny mirisika be nareo zany a. Zao, zao ny vahaolana ry zandry a. Ahoana zany? Rahampitso hariva amin'ny 10 alina tsy diso, Villa Arovaniaina, eo amin'ny tetezan'ny Tanjombato bainina ny fotoana. Tonga de ok pata. Ok a. De any zany mihaona. Ty dia tena vendrana mihitsy. Dia tsy fantatr'ialahy moa fa polisy no manoloana an'lah. Arono aloha zany e. Ahoana rasta? Mba iza marina moa zany no tena anaran'ny grametre be ty zany e, ha? Le raha grametre, para ny fiantso ary Jesoa mpampianatra. Midira faingana fa tsy maintsy hiantrano aminao aho rahampitso hariva amin'ny 10 ora alina. Tena mi-délire le ty fa aleo hody amin'izay. Vita ny mission. Mission accomplie lesy Ratolotra. Rangaha fa kisaka tsy moramora Jesoa fa mbola makitory tena amin'ny mpanota. Any zany ny fotoana mety rabe. Boss ianao fa hiala aloha. Zany dimaka aloha tonga de draso kely e, dododo. Nikoraka 500 loha de mampitomboy avo 3 300 eny iny Jesoa rasta. Oka lesy bainina. Zay mihitsy. Ary aloha moa fa mi-délire total le ty. Rahampitso hariva dia efa miomàna fa hihinana gagazo tsy ho ela. Ary le Jasmin, anarana mitovy ve sa inspecteur Jasmin no Jasy? Ankamatatra aloha zany hatreto e. Ahoana tsara hoe brigadier? Tena marina ve zany lazainao zany e? De tena ilay hoe parany tokoa ve olona io? Eny hoa, tena izy io ary tsy mandainga aminao zany aho. Fa ny tena mahagaga ahy dia ilay anarana hoe Jasy na Jasmin e. Iny zany no mahalasa ny saiko. Inona no tianao lazaina amin'izany ka? Ka io anarana iray io ihany inspecteur ny Jasy a. Tsy mampieritreritra anao ve hoe sao mba inspecteur Jasmin ihany ary io? Mbola tsisy porofo tsika izao brigadier a. Aleo aloha hiasa ry zalahy mpanao fanadihadiana ao. Nefa tsika koa mila tonga alohan-dry zareo any. Eny ary inspecteur e. Dia ahoana moa izany raha tena inspecteur Jasmin io Jasy io? Hum? Mazava ho azy fa mioty ny zavatra nataony ary mety ho voaroaka mihitsy satria mandika lalàna mifehy ny polisy. Raha ny vaovao henoko koa ange dia toa hoe io Jasmin io ihany hono ny sipan'i Viviane sady vadin'i Parany e. Ha! Tena mivamaofao be ity tantara ity brigadier. Tsy fantatra intsony hoe iza le Jasy dia iza le Jasmin. Ary mino marina fa tsy fantatry Parany hoe i Jasmin na i Jasy ihany ange ny sipan'ny vadiny e. Hum! Aleo ny tantara androany hariva ary no haneho azy e. Ok ary Andriamatoa Inspecteur. Fa misy olona mandondoza zany fa voay brigadier. Ok ary e. Aleo jereko vetivety ary e. Manao ny voary? Angaha. Inspecteur Razo. Salama voary, inona no mahazo anao? Tena matahotra. Inona ny atahoranao e? Efa voadidina polisy daholo ange ny tanàna e! Miandry an'izay hivoahany eo fotsiny tsika aloha. Mety nasiany an'ireny fonoka ireny ngamba ny olona tao. Fa inona izany fonoka ry inspecteur? Ny fonoka dia karazana zavatra mampatory. Misy karazany maro ny fonoka. Dia inona avy hozy izy inspecteur? Zao a, ao no entina angalarana ao an-trano, ao kosa ny entina angalarana omby sy ny sisa e! Zany? Zany hoe vovoka raraka zany izy io? Mazava ho azy, saingy tsy voatery ho vovony na raraka fa misy koa dorana any an-trano dia any izy no manao fanainga lavitra. Izay aloha ny fahalalako azy matoa tsara ô! Ary ianao moa izany dia nanaraka anay aty mihitsy a? Henoko. Hanaraka anareo satria te hahita ny marina. Sady efa ora iray ange aho tao am-baravarana tao nihaino ny resakareo e. Ay! Tsara ange aho inspecteur e. Haiko hoe izy izany na tsy izy. Dia ny nankanesako aty indray hanamarina fotsiny hoe tena papa ve io sa tsia. Dia raha papa anareo ary ilay izy dia ahoana ka? Izy anie izay efa herinandro tsy taty am-piasana e. Dia herinandro koa izy izay tsy tany an-trano. Mangina amin'izay ianao fa hanomboka ny ady e! Ary olona dimy ange ry izy izany e! Tandremo fa hitan'ny teo tsika inspecteur! Tandremo fa mitifitra! Tandremo ry zalahy fa mirafaly izy izany a! Tandremo fa tsy mitsitsy mihitsy ry leroa izany! Ndraso aloha omena top ry zalahy hoe efa afaka mitifitra! Ao! Feu! Maimaro zalahy fa mamaly izy a! Tandremo a! Mademoiselle Voary a! Ahoana inspecteur? Aty akaikikaiko aty ianao fa aza miala lavitra mihitsy. Tandremo fa mitifitra anao ange izy izany e! Tandremo a! Dia tena diam-ponja lesy ny niafarantsika sy ialahy Raparany. Eny zany ity pata. Tena tsy nampoiziko hoe iza lesy no nahavita namadika antsika tao an. Tena very aho very aho pata. Iza zany zao no hamelona ny zanako a? Za lesy aloha sûr a. Tsy leo fa le sipa kiny no namadika antsika. Zany ve? Dia ho vitan'i Viviane ve lesy e? Mpiala-mako re liny e. Ndraso aloha ndraso aloha pata. Viviane iza ity zany a? Mpiala Viviane tsy vanona iny lesy e. Ataoko mahita ny tsy fahitiny. Dia vitany ve lesy Raparany tena vitany namadika antsika? Sao dia mba nivadika any aza izany Viviane lazain'i Letty izany? Ô ry Pata! Inona e? Fa aiza aloha ilay Viviane lahy ity no mipetraka e? A! Zato eny lesy a! Aa! Ex militaire izany hono ny vadiny. Aa! Ahoana tsara hoe Pata? Inona mahataitra ny lahy an'izany e? Fantatr'ialahy angaha izany ka? Aa! Tsy fantatro ka. Yes. Aleo aloha modiana vanona ka. Ary zanak'ilay tsy vanona ity koa izany ilay zaza izany. Tena tsy nampoiziko ny nataonao ry Viviane. Oh oh, variana be nge tsika izany e. Fa misy inona e, vola ity e. Andriamatoa Jasmin a! Andraso aloha, misy miantso nge tsika izany e. Mpamangy. Andeha aloha e. Iza ary no namangy ato lesy? Ny zanako ve? Tena namenatra azy aho lesy e. Tena nahafa-baraka izy, afa-baraka. Eh, ndao ary lesy a! Ie. Sady ato ambadika ato ihany koa kay ny famanginako. Eny daholo izay resahana eto. Eto no ahalalako ny tena marina izany. Zany fa ohatran'ny miakatra be ny feon-dRajasy. Aleo aloha henoina tsara fa ohatran'ny vehivavy ange izany e. Tena mety le zanany mihitsy angamba izany. Tena tsy vanona ity mpamitaka dia sahanao ve ny namadika ahy tsy vanona. Sahako tokoa Andriamatoa Inspecteur Jasmin a! Kay ianao ihany no tao ambadik'ireny solon'anarana ireny e! Dia inona e? Milaza fa mpandraharaha nefa kay Inspecteur ambony latabatra. Dia ianao koa kay mijasy aminy e! Mahay ianao ka! Sady amin'izay mbola lehibean'ny jiolahy koa. Tsy asiako olana izany e! Za no izy, za no izy azonao izany e! Ary taiza daholo no nahalala-tena an'izany ka? Sa efa pitsiky ny matihanina koa za bisika? Ary ny zanako ahoana ry Viviane mpamadika ity ahoana? Tsy misy zanakao zany aty e! Efa nasoriko. An? Maninona tsara hoe? Efa nesoriko hoa! Tsy vanona ianao. Ohatray. Tsy maheno tsara angaha sa voadona mafy ny saina ry Jasy inspecteur? Zany ny lalany rehefa tsy mahay manaja asa e! Mahavoa anareo manko dia hoe anareo ny fahefana. Tia kely ianao e! Ary ianao ka! Ary ianao! Ianao angaha nisy vola raha tsy nomeko tamin'ireny an? Tamin'ireny izany tompoko ô! Mivadibadika ny andro sy ny volana e! Dia maninona e? Andraiso aho manao valifaty an! Ilaozako aloha ianao Andriamatoa Inspecteur ô! An! Saika hadinoko, amin'ny larobia ny fitsarana anareo mirahalahy sy ny forongony. Dia veloma ao am-parany ao e! Andray! Fa angaha fantatrao koa mpanana e? Ie, fantatro tsara mihitsy. Raha tianao ho fantatra dia izy ny vadiko. Ary veloma ianao! Hay marina, tena lasa izy. Tena miala tsiny lesy ry mpanana e. Dia ho sanatria koa ve ny zanako no hitsara ahy e? Menatra lesy aho, tena menatra. Ala ny fiarahamonina letsy aho. Raha nipetraka tsara zao mety nilamina ny fiainako. Zao tena hivoaka ny trano aza le zanako menatra. Noho izy anefa izany, noho izaho ihany ny olona tokoa e. Hay ve izany ny zava-nisy e? Kay inspecteur Jasmin ity izany ny kil an'i Kala Viviane? Mazava ho azy izany fa an'i Lery le zaza. He! Inona fa tsy mazava ohatry ny karatry Naivo izany fa tsy miteraka. Tena loza, very aho. Aiza intsony izany ny ainako e? Politique farany e. Miala tsiny lesy e. Tsy fantatro hoe hay ve vadin'lah Viviane e. Mifona letsy ra-parany. Ah, tsisy tsiny letsy izany fa Viviane ange izany no tena fositra e. Dia mamelà letsy ialahy aloha. Ah, tena mamela an'lah, mamela an'lah. Efa izao ve lesy no mahazo antsika sy ialahy dia mbola tsy hifamela ihany e? Tsy hifamono misy maty ato am-ponja ato? Tena misaotra letsy ry parrain a. Tena bandy akama marina lahy. Fa zao letsy a. Ah, ahoana Rajasy? Amin'ny alarobia izao ny fitsarana antsika sy ialahy a. Efa fantako lesy a. Ay. Efa henoko teo. Tena inona no ataoko ry brigadier fa tena tsy hitako marina e. Inona ary ity brigadier isaky ny mihetsika ity e? Tsy any am-piasana intsony ange tsika fa aty aminao e. Azafady ary e. Miala tsiny ry Tolotra. Fa inona hoa ny ataoko? Ny ataonao ve? Mivavaha ho azy ry Voary a. Azo omena tsiny intsony izy f'efa disoko. Ny fitsarana azy amin'ny larobia no iandrasana sisako. Fa angaha moa tsy efa fantatrao ny valin'ny fitsarana e? Ianao ange ka mpitsara e! Dia maninona raha mpitsara ka? Nga voatery hoe hainao ny didy izay avoaka eo? Azafady ary aloha raha hoe nahatezitra anao ny teniko teo e. Ka ianao mandreraka. Azafady hoa. Ataovy mbola mamerina an'izany eo ary ianao. Uhm, fa hono hoa. Inona moa izany ny ataonao raha migadra mandra-pahafaty dadanareo? Dia izay izany ny sazoniko. Efa nekeko teo amin'ny tany sy ny lanitra nanao vady amin'ny maha mpitsara ahy ka izay avoakany eo. Fa ny mahagaga anah dia inona ary ny antony hanaovan'i papa an'ireny e? Nefa ange dia tsy hitako izay mampijaly anay mianaka ato e! Ka mety ohatra hoe te hanam-bola mihoatra ny karamany ange izy e! Amin'ny maha inspecteur de police azy. Tena tsy haiko mihitsy ry Tolotra a! Ah, Voary o? Raha mety aminao rangahy dia mba ajanontsika kely aloha ny mahakasika ny papanareo a! Ny teniko fotsiny dia hoe raha sanatria ka ianao no hitsara azy a, dia tsara ho araka ny lalàny iny dadantsika iny. Dry, fa ny dadantsika ahoana? Dadantsika akia ry Voary a! Ary inona ity ataonao ity e? Aa, esory ny tananao ka! Tolotra! Aa, melao aho ianao! Aza araraotinao amin'ny fahavoazako kosa ry Tolotra. Tena lehilahy manararao-paty mihitsy ianao ity ka. Ka tsy avelako ity tanako ity raha tsy valianao ny fangatahako. Ozy! Fa angaha moa ianao efa nangataka zavatra tamiko? Fangatahana, fangatahana. Mbola tsy nangataka saingy efa nangataka anao tato am-poko. Voary a! Tiako ianao. Maninona? Tia aho ianao. Zany hoa. Tiako ianao fa. Aza bedaina be ohatran'izao aloha aho e. Tolotra hoa. Ary aza safosafoina ohatran'izao aho ka. Esory hoa ny tananao. Ny fitiavako anao ry Voary no manosika hanao an'izao a. Tiako loatra ianao. Aleo aloha mody tambatambazana ity ka. Ka esory ary aloha ny tananao e. Dia valiako ianao rehefa avy eo. Zay ara dia mba avia moa eto akaikiko eto e. Tolotra, aleo aloha mba ho amin'izao aloha e. Aleontsika aloha mijanona mpinamana ihany, hoy an. Andray kosa, fitiavana ve no toriko anao dia ny valiny hoe hijanona ho mpinamana? Sao dia mba tsy rariny izany ry Fa Voary izany a. izy na hanaiky ianao na tsia e. Fitiavana tsy ifaneriterena tompoko azafady. Miala tsiny tompoko. Ary ndao amin'izay ianao hanidiko trano azafady, ndao. Izay izany ny teninao farany? Ie, izay, tapitra. Ela mirediredy. Na tia anao ary aho dia nihemotra satria vao nanomboka ary dia efa saika olanao sahady aho. Saingy mahery ny saiko fa raha kely saina aho dia mety efa nalemy teo anatrehanao. Salama tompoko. Salut monsieur. Iza koa ary ity olona ity? Ka dia tonga fofona be. Fa iza ianao azafady? Tsy ianao ve ilay vadin'i Parany? Eny tompoko. Fa ahoana izay? Brigadier Tolotra no manoloana anao madama. Brigadier hoe? Ee, ary hanatrika an'ilay fitsarana androany angaha ianao izany sa? Ie, hanatrika azy mihitsy aho io ka. Sady hijery farany azy mirahalahy fa mety higadra mandra-pahafaty izy. Ah, fa inona moa izany no itenenanao an'izany e? Ha? Anao angaha ny fitsarana a? Ka ireny fisolokiana anarana roa ireny ve dia mety hozy ianao ka? Sady manimba image-n'ilay polisy. Etsy andaniny ihany koa, efa nahavita service roa taona izao ny vadiko mbola tsy nahazo rengagement ihany. Aiza moa ny olona no tsy tokony hanaonao foana e? Simba koa ny image-n'ilay tafika malagasy. Na izany aza tsy tokony hanome tsiny ny fanjakana mihitsy ianao madama a! Mety hoe ny vadinao no kamo mikaroka hevitra etsy sy eroa. Moa ve mba jeren'ny fanjakana ihany ireo tanora nahavita fanompoana tanindrazana ireo e? Fa tsy ny zazavao no atao be dia be tsy andraofana. Eny e, misy fahamarinana ihany ny anao. Fa matoa nasiana ny zazavao dia misy antony ao. Ary matoa koa nasiana ny rangazement dia mijery an'izay tena olona ho rangazé ny fanjakana. Marina mihitsy aloha izany e. Rehefa tsy misy vola ianao amin'ny rengagement dia mijanona ao fotsiny ilay certificat mba niaretana nandritra ny 2 taona. Eh, fa tsy voatery hanao asan-jiolahy kosa ange madama e. Maninona raha manao asa hafa ohatra? Ohatra hoe manao sécurité sy ny sisa. Raha ny lovantsofina henoko aloha hoe raha tsy manana vola be tsy ho tafiditra mihitsy. Ah, varian'ny resaka eto tsika fa ohatran'ny efa hanomboka ange izy izany e. Iny anie izy roalahy. Ndry le vadiko. Raha tokony ho izy koa ange tokony ho tsaraina eo koa satria anisan'ny meloka ihany izy e. Nandainga tamim-parany. Mifona am-parany aho. Mety tsy anjara angamba ny antsika matoa misy izao. Fitsarana. Manasa antsika mba hangina anaty fe-potoana fohy hilazana ny didy mivoaka. Didy, Andriamatoa Rafalimanana Jasmin na fantatra amin'ny solon'anarana hoe Jas, dia melohan'ny lalàna higadra 10 taona an-tranomaizina sazy mihatra araka ny lalàna mifehy. Ny antony ampangana azy, ny fangalarana sy ny fanaovana solon'anarana hafa ary ireo ihany koa manome endrika ratsy ny polisim-pirenena. Latsiny papa fa ty dia efa mivoaka io ary tsy jerena tavan'olona. Zay ny fianianana nataoko. Désolé papa. Aleo aloha fafana an-dranomaso fa ohatry ny aty amiko daholo ny mason'ny olona marina. Ndry, toa mitomany izy. Hay toa mpitsara tony koa mba mitomany e. Ah, brigadier, hitanao ve ny hitako? Hitako tsara ka. Angaha moa tsy fantatrao fa zany anie ange io mpitsara io e. Dia dadany io tsaraina io. Hum, tena mahaotsa fo saingy izay moa ny zava-misy ko. Hay ve zanany io e? Ndry, fa kay ve Jasmin manana zanaka mpitsara ohatran'io dia mbola misaron-doha mangetotra ihany e? Tena mampalahelo marina. Ny zanaka indray dia no mitsara ray aman-dreny. Hum. Iny izy fa ohatry ny hilaza ny amparany indray. Oka hoa isika mba samy hanaja ny fahanginana kely azafady tompoko a! Ho an'Andriamatoa Razakariparany dia voaheloka mandritry ny dimy taona miampy lamandy 10 tapitrisa ariary araka ny lalàna mifehy. Ny antony hampangana azy, ny fanaovana asan-jiolahy mahery vaika izay miaraka amin'i Andriamatoa Rafalimanana Jasmin. Misintona ny fitsarana. Tena torana ity marina. Aleo bataina anaty fiara aloha dia kosehina. Ao zalahy mba ampio kely aloha hibata an'ity ary anaty fiara ry vetivety ka. Ao e. Zay. Miala tsiny papa. Tsy vitako ny hahita anao eto fa aleo tonga dia mody. Ramatoa Voary? Inspecteur Rajo, hay ianao koa aty? Ie. Nanatrika teo izany ianao? Ie, izao hitanao izao, ahitanao nitomany aho. Fa Voary a! Tsapako fa tena sarotra aminao izao nefa tsy maintsy atao satria efa fianianana natao. Noho izany alahelonao izany dia tiako raha mba hiaraka hiala hetaheta kely tsika. Miara-malahelo aminao aho ry Voary a! Inspecteur mpiara-miasa amiko koa ny papanao. Ahoana re izany e? Raha tsy mampaninona anao ka. Andao ary fa tsy maninona e. Andao ary e. Mitondra fiara angaha ianao? Aha, tena tsy nitondra aho izao. Ay, mahatsara zavatra izany. Andao miakara ary dia ndao fa ho entiko any amin'ny hotely tsara indrindra ianao e. Misaotra Rajo a. Tsisy fisaorana re e. Fa inona koa ary no nahazo anah teo? Tra manaiky fotsiny an'izay ataon-dRajo a. Tongotsika e. Hitanao io toerana io? Ie, hitako tsara ka, ary efa imbetsaka no nentin'i papa tao. Hay, dia tianao ao sa tsia? Andao fa tiako e, fa tsy mijanona ela ao tsika an. Eny akia ry Voary a! Aza manahy fa tsy tazomy kely izany re e. Misaotra ary amin'ny fangatahako e. Garçon! Oui. Mba ataovy an'ity jus d'orange sy cocktail ity neny anay reo azafady e. Eto. Dia asio an'ity pizza ity farany. Zay an, misaotra betsaka. Tsy fisaorana. Izany ve ho lany daholo ry Rajo a? Anay roa ony. Fa rehefa tsy lany re dia hoentina mody ko. Ratsy any amin'ny famadihana ianao ko. Hoentina mody amin'ny ahoana? Ianao aza manany ihany a. Ohatra e. Rajo, maninona aho no roanao? Vary a, tiako ianao. Tsy hoe manararaotra ny fahavoazanao aho fa efa tsy zaka ato am-poko intsony ilay izy ka mitroatra e. Rajo. Ahoana rahavako? Voary a. Rajo a. Za koa ange tia anao e. Misaotra rahavako. Ah, lany ity sakafo fa ndao amin'izay tsika andeha. Ateriko aloha ry dia avy eo aho mody. Sa tonga dia mijanona any aminao aho? Ah, tsy mety izany ka. Mbola mbola tsy vita n'inon'inona akory ve tsika dia ary hipetraka sahady? Vazivazy re izany e. Ary etsy ary ho tantanako izany malalako izany. Merci chérie a. Tsisy fisaorana hoa. Roa volana mahery izay nivoahako ny fonja. Iray volana nirenireniko teny an'arabe ohatry ny alika tsisy tompony. Mangataka sy manary fakon'olona no mba ny ataoko. Ary maninona moa raha... Hmm, ndeha ho any aho. Izay no atao rangahy. Hmm. Eh, tonga aty. Ody ô! Misy olona avy ato a! Iza koa ary izany? Ody e! Aleo hoe tazana eto am-baravarankely. Ody e! Ody. Ary iza koa io rangahy lava volo be io? Sady jereo ange ny volom-bavany e! Aleo rangahy anontaniana avy ety ambony ety ihany an! Fa iza no tadiavinao ramose azafady? Tena Viviane io mamaly io. Ahoana koa moa no ahafantarany ahy amin'izao paoziko izao e? Volo lava, volom-bava tsy intsony. Pss, aleo rangahy valiana. Tsy mahatadidy ahy intsony ve ny malalako fahiny e? Parany ihany re aty e! Iza tsara hoe? Parany hoe? Parany ony. Ah, anarana tsy vaovao amiko izany. Andraso hoe tadidiako kely e. Ah, i, i Parany io. Andraso hidinako hanaingana sao tratran'ny tolotra eo koa ako vao maika loza. Viviane, Viviane. Parany? Tena ianao tokoa ve io? Za ty e. Zao sisa e. Andray ry Parany. Viviane. Anatra lehibe ho ahy ny fiainako e. Anatra ho anay iny Viviane. Mino sy manantena fa hisokatra ho ahy indray ilay fo tsy hitako tany am-pigadrana. Na dia tsy namangy azy ianao nandritra an'izay. Tsy mety intsony ny amintsika ry Parany a. Ah, noho izaho malotoloto ve sa noho izaho tsy miteraka ka? Mhm. Tsy izany loatra fa efa manambady aho rehefa roa izao ny zanaka izy tolotra. Brigadier tolotra izany? Eny e, eny tsy omeko tsiny ianao. Ataonao inona koa moa izay lehilahy tsy miteraka e? Ary hono a, aiza ny zanak'i inspecteur Jasmin? Miala tsiny ary parany a. Ny zanany ve? Ee. Efa nasoriko ange e. Za ve hitaiza zaza tsy misy ray? Andray. Zaza tsy manan-tsiny ve dia sahanao e? Avelomy ianao e! Hitanao fa tsy ho zakanao ny fiverenako. Na dia efa nigadra ary aho dia hiverina taloha indray. Tsy manan-tsafidy aho letsy ry Jasmin a! Noho elah ny antony hiverenako amin'ilay asa fahiny indray izao. Tiako hivoaka ao elah ary tsy ho avelako ho faty eo am-ponja ao letsy a! Hum. Mila atao ambony letsy ny moral Rajasy a! Mba mijereva lalana ry ato daty a! Tony ve tena tsy mijery mihitsy e? Aroa, iza akia ny rangahy lava volo be iny toa ohatran'ny romodromotra be izy lasa any? Hum, olona mitady karama tato re iny dia ambany kely hono ny karama dia lasa izy a! Sady tezitra mafy mihitsy izy lasa iny a! Za kosa aloha tsy hiteny hoe parany iny e! Afeniko mandefitr'olona aza izany. Efa masaka aloha ve ny sakafontsika ao e? Oui chérie, efa pare fa miandry azy sisako. Ary nankaiza marina hoa izy izany toa tsy hitako tao an-tokotany tao e? Reny ve hahagaga e! Lasa nilalao any amin-dry tonton any izy izay. Hum, mba araho maso ihany izy da fa ohatran'ny malaza indray nge izao ny kidnapping amin'izao fotoana izao e. Aleo aloha hihinana dia sary omeo ny azy za e. Mazotoa ary mivady malalako e. Ndry koa torak'izay. Allô? Allô? Izy io azafady? Iza tsara hoe? Ah, hay ve inspecteur Rajo e? Sao dia sao ve? Eny ary e, andraso hiomana vetivety aho. Fa iza le niantso teo chérie? Inspecteur Rajo e, misy ilana maika be hono any am-piasana zao dia zao. Dia ahoana indray izany ny sakafo? Sa aleo fa saromako miaraka amin'ny Asda ary ny anao e? Ah, vetivety ary aloha hanomanako ny akanjonao e. Reto ny akanjon'ny lahy dia mandehana ihany moramora rehefa mitondra fiara a. Aza manahy ianao akia chérie a. Tandrina tsara, ao, bisous anao. Mm. Zay fa lasa aho e. Tena tsy mety tapitra mihitsy ity asan-jiolahy ity ry vadiko a. Lasibatra indray izao ny fangalaran-jaza amin'izao. Dia iza anefa mety ho ambadik'izao raharaha izao indray e? Tena tsy fantatra intsony akia ry chérie a. Fa avy nge ianao e. Jereo nge ity gazety ity e. Ao e. Io, io amin'ny lohateny io. Zazakely 6 taona nisy naka an-keriny. Misy olona dia tena tsy mety fay mihitsy amin'ity raharaha ity a. Ka inona hozy ianao ny anton'izao ka? Inona moa fa tsy vola ihany moa ny anton'izao? Tena efa nivadika biby mihitsy isika olombelona ry Rajo a. Tena izany mihitsy e. Aiza ve rangahy dia zaza tsy manan-tsiny no atao takalon'aina. Tena tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy ilay olona ka. Ka io anie ilay vokatry ny tambajotran-tserasera koa e. Hany ka lasa mahazo vahana ny mpanao ratsy. Ny toe-tsaina mihitsy no mila ovaina amin'ity firenena ity ry Rajo a. Izay aloha e. Firifiry moa ireo filoham-pirenena nifandimby teto fa tsy foana izany ny kidnapping. Ka ilay izy koa anie tsy voatery hoe izany ry chérie fa miankina amin'ny fanjakana ihany io e. Izahay mpitandro filaminana manao ny asanay fa ireo lehibe kosa ao ambony ao manao ny ataony. Dia ohatran'izany koa ireo nahavita fanompoan-tanindrazana, rehefa vita ny 2 taona dia ho aiza izy ireo? Ny orinasa eto amintsika vitsy dia vitsy, hany ka lasa manao ny tsy fanao izy ireny. Ao misy lasa mangalatra, ao ny lasa misy manendaka, ao kosa ireo lehibe an-jiolahy. Ohatra fotsiny izao jereo amin'ny triparany e! Aiza no niafarany? Olona nahavita service 2 taona nefa dia iny. Marina izany saingy ny mpitondra tsy hijery ny madinika mihitsy raha izao no mitohy e. Fa hono marina hoa e. Ahoana chérie? Angaha moa tsy efa nivoaka Andriamatoa Parany? Ie, efa nivoaka izy. Efa nisy 2 volana mahery teo izay. Angaha? Ary sao dia mba. Sao dia mba ahoana? Parany no nahavita an'izao ohatra e. Toa tsy mino aho ka. Dia mbola tsy fay foana ve? Ataoko kosa angamba ry chérie fa ampy azy tsara izay tany am-ponja izay a. Ka ny hamisavisana ny ratsy hono ny niavian'ny soko. Ary maneno ange izany telefaonanao izany e. Oay, eny tokoa. Brigadier Tolotra ity. Allô? Allô? Ahoana brigadier? Fa misy inona no toa miantso amin'ny andro alahady be ity ianao? Maninona tsara brigadier? Tsy hita izy ta? Dia inona izany ny ataonao ka? Ay! Tsara izany rehefa nampandrenesin'ny lahy avokoa aloha ny poste rehetra e! Ary makà aloha lahy réseau tsara fa ohatran'ny tapatapaka be izy izany. Ah! Izay vao mahazo tsara. Dia inona ny teninao farany teo? Vola hoe e? Dia vola ohatrinona hono? Vola 40 tapitrisa ariary ve? Zao brigadier, milamina aloha ianao fa tsy maintsy hitantsika izay e! Aza manahy ianao. Zay fa lamino tsara ny sainareo mivady e! Dia inona ny ataonao amin'izany Rajo a? Tsy hitako ity izay atao fa mila manao vela-pandrika maty ihany na e! Ao rehefa hanampy anao aho. Hiteny amin'ireo olona ao ambony ireo aho dia ry zareo no manampy anao. Ay, misaotra ry chérie a! Tsapako fa tena tia anay ianao. Tsy mitandro hasasarana na andro na alina fa dia eo foana ianao. Sambatra mihitsy aho manana anao ka. Tsy misy isaorana re izany a. Adidiko amin'ny maha vadinao ahy ange izany chérie e. Oh, bisous ary aloha e. Eny e. Ary dada. Dada moa izany dia tsy ho eo akory amin'ny fetin'ny ray. Tsisy ho arahabaiko akory. Aoka moa izay e. Aoka izay vadiko a. Ao fa efa eto aho mameno ny banga. Aza manahy ianao fa ho ray modely aho. Merci chérie a. Mahamerina izany oroka avy aminao izany e. Ianao koa. Ah, ndao amin'izay tsika aloha hatory ka. Ndao ary e. Misy miantso ange eo telefaonina io ry Tolotra fa mba raiso kely azafady a. Ohatray. Ary toa haingo indray nge izany e. Andraso hoe raisina. Ahoana le vola e? Raha tsy vitanareo androany io vola io a, de ho vonoiko ty zaza ray ty. Ny ray efa maty. Fa iza ianao e hein? Dia ny ray efa maty ahoana? Dia efa vonoinareo izany ny zanako? Maninona hono e? Mba ataovy main libre hoe. Ahoana dia miaraka maheno azy isika? Efa maty ho an'ny ray. Sa tsy mino nareo? Henoy izany zaza mitomany izany, henoy, henoy! Maninona tsara hoe? Maty hoe ny zanako? Tena tsy vanona ianao e! Tsy matahotra an'Andriamanitra. Tolotra, maty ny zanako. Ny zanako a! Mangina aloha ianao fa tsy ahitana vahaolana ange izao ranomasonao izao e! Mamy ve ny zanaka e? Mamy ny zanaka, aza mitomany fa mbola misy anankiray eo. Tena tsy vanona ialahy e! Dia vitan'lah! Aza mora miakatra sao maty eo koa ianao e ein! Dia lasa faty roa ny maty eo hehehehe! Calme ihany letsy vainina a! Raha vonona a! Dia atero eo amin'ny daba jordira akaikin'ny CEG Tanjombato ilay vola amin'ny 12 alina latsaka dimy. Ary misy toromarika omeko. Voalohany a! Fantako fa brigadier elah! Ary ny faharoa a! Mody manary fako nareo dia atero ao amin'ilay fako ilay vola. Fahatelo farany a! Azoko ny vola vao omeko ny zaza. Zay! Oazay! Tapaka le antso marina. Dia inona ny atao amin'izany ry Tolotra a? Ka tsy maintsy manaraka an'io aloha tsika fa hanamafy an'izay any amin'ny inspecteur Rajo aloha izao. Eny ary e! Mandeha hanamarina aloha hamafiso tsara any amin'ny zivoary ilay izy teo e! Sady efa fantany nge io e! Eny ary e! Mba vonona tsara ve lah ry Tolotra? Asehoy aminy fa brigadier matihanina lah. Aza manahy ianao inspecteur a! Fa latsaka dimy izao ny amin'ny 12 ora alina. Efa vonona daholo ny ekipan'lah? Efa vonona daholo ka! Tsara izany. Andraso aloha mody alatsaka ity kitapo feno taratasy ity dia. Aleo miverina miafina ery. Sady manome toromarika koa inspecteur amin'izay a. Efa nandroso naka ilay kitapo. Ary aleo hanatona akaikikaiky dia tifiriko avy eo ambony lavarangana eto io. Dia tsy hitan'i Lery mihitsy manko aho aty ambony aty. Zay elah vao afaka ry Jasmin a! Noho elah ny antony nanaovako an'ity mission ity. Tsy tiako higadra maharitra any lah na dia vadiko taloha aza ny sipan'lah e! Io fa manome toromarika indray inspecteur. Inona izany e? Hay! Mandroso aloha izany. Eto. Ary aleo akapohy tsara mihitsy. Andraso amin'izay jerena ny ato anatin'ity. Oay le ty e! Toa fatina taratasy efa lany daty sy gazety. Aza mihetsika fa polisy! Efa voadidina polisy daholo ny manodidina. Ary apetrao moramora iny basy iny. Apetrao iny an! Sady lany ho faty! Tena nivadika ilay tsy manjary ty marina. Tsy misy mipetraka izany eo lty e! Na elah maty an na zany maty! Mazava amin'lah ve izany e? Aza misangy fahafatesana lesy raha mbola tian'lah no velona. Ary toa elah indray no manome morale eto lty a! Zany aloha rangahy taratasy ny voalohany a! Tena voasandriko marina. Lany eo fotsiny balan'lisany e! Mivoaha tsikelikely, aiza ny maty? Tena manao fanafody bala le ty. Brigadier Tolotra a! Tandrema fa mitifitra indray izy a! Ay! Ay! Tena voa marina ny Brigadier Tolotra. Ratsy aloha hidina dia fafazako avy ato amin'ny fitombenany avy ato. Amin'izay vao ho tafady ny hodiny. Andraso atao rafale mihitsy aloha. Dia aleo ampidinina hatrany amin'ny farany koa ny sûreté an'ity. Zay. Ary aleo chargena amin'izay ty. Maty aho, maty marina. Maty. Tsy afaka mihetsika mihitsy aho. Sikotra. Vita ny amin'ilay e. Ary andraso jereko vetivety anie no brigadier teo. Andriamanitro a! Brigadier! Toa efa tsisy aina intsony ity. Ô ry zalahy! Mba batao kely brigadier io aloha dia alefaso any amin'ny hopitaly sao dia mba ho avotra ihany neny e! Malaky lisany! Ary andraso jerena amin'izay ny amin'ilay jiolahy rain-dahiny ity. Asory lesy ny saron-tavany jerena azy e! Ary aleo tonga dia sokafana hoe. Oadray! Toa i. Iza moa no mahalala hoe parany ihany no nahavita nandatsaka aina roa be izao ry reto? Na za koa aza tsy mino ko. Nefa kay mbola notohizany ihany izany ny asa ratsiny. Ary aleo izy handry am-piadanana amin'izay ry reto a. Eny tokoa. Saingy ny hafatro ry reto dia aoka mba nareo efa manana asa mba hanaja ny eo an-tanana. Dia mba aza manao an'io anarana roa io fa ireny ihany ange no mamatotra anao any amin'ny farany e. Marina izany e. Fa chérie a! Ohatran'ny maheno aho hoe misy famotsoran-keloka hono amin'ity taona ity ao amin'ny fitsarana ao. Ie. Dia hivoaka izany ny dadan-dry ry Voary e? Eny akia. Avoaka izy fa zara aza minisitra fitsarana nanao an'io famotsoran-keloka io ko. Mino kosa aho fa mety efa hiova izy satria efa ela ihany ange izy no tao e. Efa ampy azy kosa aloha izay ry chérie a! Fa mba nankaiza tokoa asa fidy teo ry chérie? Aa! Ohatran'ny tsy hitako anie izay nalehany e! Nga? Zaza tsy mipetraka an-trano koa ange iny e! Dia ho sanatria ve ho lasa am-parany indray? Ndry kosa e! Efa milamina izao ny toe-draharaha. Sa ahoana Andriamatoa Inspecteur Rajo? Marina izany Madame le Justice de l'amour a! Ary izaho mba iza? Neny. Satria? Satria efa nisy zandriko tany aminao fa nesorinao. Raha ny tokony izy ange tokony hiaraka amin'i papa koa anie izany ianao e! Nefa papa aza efa hivoakako. Mifona ary reto a! Dia gadrainareo indray ve aho inspecteur? Aza mampime hoa e! Te arahabaina papa amin'izao fetin'ny ray izao a! Eny e, misaotra betsaka Inspecteur Rajo mivady a! Tsisy isaorana re. Fa menatra anao aho zanako, nefa tsy ho very izay tsy ho zanako ianao. Ary amin'lah kosa Rajo an, menatra an'lah letsy a! Za tokony ho fitaratra indray no nivadi-pidikisina teo amin'ny lalàna letsy. Tsy misy tsiny izany papa a! Ary mamela anao koa aho. Fa zao aloha e, misy surprise kely zay nomaniko ho anao. Surprise inona indray lesy zany Rajo a? Andraso fa alaiko vetivety izy e. Ohatray, to, to, to i Viviane, fa, fa ahoana izao e? Manahoana Jasmin? Salama, fa, fa ahoana izao e? Neny faharoa io ry papa a! Ndry, mifamihana izy roa. Viviane, mifona aho, mifona akia. Le anarana anakiroa ihany no nahatonga an'izao rehetra rehetra izao e. Fa izao hoa e, mbola tia ahy ve ianao? Tsy hoe manararaom-paty raha hilaza an'izany an, fa tiako haverina vaovao indray ilay fitiavantsika fahiny. Eny na dia misy zaza iray avy aminao dia tezaiko satria zanak'i Brigadier Tolotra zanako ihany koa e. Misaotra Jasy a! Oay, Jasy may manko e! Ianao a! Arahabaina sahady maman vaovao zany ko! Dia misaotra anareo mivady e! Tsisy isaorana re! Ny hafatra tiako ampitaina amin'ireny tantara ireny a, dia zavatra tsotra kely. Ny voalohany a, rehefa ao anaty asa ianao a, dia tokony tsy hijery tavan'olona mihitsy na any anaty birao a, na mampiasa olona koa aza ianao e. Faharoa a, tsy vahaolana ny fanaovana asan-jiolahy raha tsy rangager ianao fa mijanona ho anao mandrakariva ny certificat anao. Ary ny fahatelo a, ny fahatelo dia hajao ny asa izay nomena anao. Na sécurité aza ianao tsy matory andro aman'alina dia hajao e. Aleo mikarama kely toy izay hihinana gagazo a. Ary angaha mafy be ny gagazo tao ry papa? Eny anaka ianao ty koa a. Nareo mianaka koa dia mampime ka. Ary andao hisakafo amin'izay f'efa pare izy ao. Andao ary e. Andao ry izy mivady a. Ao nareo mitari-dalana. Izay ilay hoe lanjan'ny asa sy ny vola e. Marina izany anaka. Manandaja be tokoa aloha ny asa e. Ka ho anao polisy na mpiasam-panjakana na civil ianao. Dia hajao ny asanao mba tsy ho lasan'ny sasany indray ny toeranao io. Any ho any izao misy olona te haka ny toeranao nefa tsy mahazo izy. Noho ny inona anefa izany? Noho ny lanjan'ny asa sy ny vola. Ny vola no maha rangahy an, fa ny asa koa toy ny volamena. Io no kofehy mamatotra olombelona, dia ny asa sy ny vola. Natolotra anao teo, ilay tantara indray miseho. Nosoratan'i R. Jamal na Andry Nirina, Elson Dany. Tondraina ny lohateny hoe, Vola sy ny asany, vola sy ny asany, vola sy ny asany. Voary mpitsara no Antsaravaka, Madame Viviane no Salohy, Parany no Sinez. Tolotra brigadier no Faly, Rajo inspecteur de police no Le Mec ary Rakoto no inspecteur Jasmin sady jiolahy. Nandray feo ary nanatontosa Bruno Rakotomalala.